miverena amin'Andriamanitra. Miverena amin'Andriamanitra. Mety miteny angambany ianao hoe maloto loatra raha hiverina amin'Andriamanitra. Mety mbola tsy navelanao ireo fiainanao teo aloha. Fantaro fa tsy ahoan'Andriamanitra zany. Fa raha mijery ny Baiboly ianao dia ny olona rehetra nofidian'Andriamanitra tao amin'ny Baiboly dia mpanota avokoa. Mpanota avokoa tamin'ny voalohany. Nefa tsy nanakana an'Andriamanitra zany, tsy nampiasa azy ireo. Ary tena nampiasa azy ireo mahery vaika Andriamanitra sy nanova amin'ny fiainan'izy ireo ary nanisy fiantraikany manerana an'izao tontolo izao. Ny ten'Andriamanitra ho anao dia izao. Ato amin'ny Jeremia 5:7-7 hoe: koa izao no lazain'i Jehova, raha hiverina ianao dia ho raisiko indray. Raha mahay manavaka ny zavatsoa hiala amin'ny zavapoana ianao dia ho tonga solombavako. Zany hoe bienvenue foana isika raha hiverina amin'Andriamanitra. Eto dia matsiaro ny tantaran'ilay zanak'Adala ao amin'ny Luka 5:10. Rehefa niala tamin'ny rainy izy, niaina tamin'ny fiainan-dratsy, tamin'ny fiainana maloto ary tena potika tanteraka amin'ny fiainany. Ary ny hafarany ny sakafo niaraka tamin'ny biby maloto, tena potika ny fiainany. Fa rehefa tapa-kevitra izy niverina tamin'ny rainy hoe andeha hiverina any amin'ny ray koa, na dia ataony tahaka ny mpanompo ary. Fa rehefa hita ny rainy tena lavitra tena izy dia niazakazaka ny rainy ary namiana azy. Zany hoe na ohatry ny ahoana lotonao, bienvenue foana ianao rehefa hiverina amin'Andriamanitra. Ivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra, misaotra anao zay amin'izany teninao zany. Fantatrao tsara ny fiainanay fa maloto izahay na amin'ny fomba fisainana na ny toe-po na ny fitondran-tena. Androany izahay dia te hiverina aminao. Raha hiverina ianao dia ho raisiko indray ho ianao. Dia ampio zay hanavaka ny zavatsoa hiala amin'ny zavapoana ho solombavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho tahin'Andriamanitra manokana ane ianao zay manaraka ny vidéo alefanay isan-kerinandro. Misaotra anao manao j'aime, manao commentaire sy manao partage eny amin'ny groupe izay misy anao dia manome fotoana antsika amin'ny herinan'io toy izao indray. Veloma tompoko.